avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Partout où vous êtes, étudiez depuis chez vous. Rejoignez la formation à distance de l'UPRIM. UPRIM Manouchawanao ni Vavao. Université privée de Madagascar. Fotoana fandinihan-teny zao akana lesona sy hitadinany lasan'ireo mpanao politika misehoseho etseroa. Feon-dakiloso tokana treto no mibaiko sy tsy maintsy arahina raha ny viditsolika no resahana hoy ny paitoekarena. Ho lafo ambongadiny Madagasikara raha mitohy ny fivarotana tsikelikely ireo tanitsika hoy ny filohan'ny antoko otrikafo rabe vahiny Elia androany. Ambony ny tahan'ny malagasy tratran'ny fahaketrahana ara-tsaina na ny depression amin'izao fotoana antony ny fahasarotan'ny fiainana izay misy fiatraikany mivantana amin'ny andavanandrom-piainan'ny tsirairay. Any ivelany no tanterahana tao amin'ny Le Capitole Washington androany ny fianianan'i Donald Trump filofa 17 tantana ny États-Unis taorian'ny fifidianana ny taona 2024 araha ho avy hatrany ary ny andinindinindreo. Ngadondrainy amin'ny valoralina fotoanany fampalalamba-avao eto amin'ny fitalavitra kolo faterina ny araba tombo klasy tongovavy manasana ihany koa anaraka ny antsiprian'izay toy ny mahazatra mahatonga an-datsoratra avy hatrany no ndeha no kafatsika ny fiarahana amin'ity ala ity fotoana fandinihan-tena ny atoy izao hakana lesona sy hitadiavana ny lasan'ireo mpanao politika izay mitsehoseho etseroa amin'izao fotoana izao mila petraka amin'ny toerana ambony sy ny maha-izy azy ihany koa ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara ka manana anjara toerana anatin'izany ny olom-pirenena tsirairay avy ka eto Andriatsilavo. Ny lamina sy ny rindra ny fiarahamonina malagasy fahiny natahotra ny tsiny sy ny tody nanaja ny fomba sy ny fady ka teraka teo ny fanajana. Ny fanajana no ananakasina, ny asina no ananana hery, ny hery no akana fahefana, ny fahefana no itondrana fanjakana. Fomba fiteny malagasy ny hoe ny fanahy ny maha-olona ary lafin-javatra maro no nentina nanam-pirivoa izany. Ankehitriny mila sandratra io fanahy maha-olona io ary iainana. Ilaina ary zava-dehibe eo anatin'izany ny fanaovana ny tsara, ny marina, ny rariny sy ny hitsiny. Indrisy tsy izany no zava-misy iainan'ny malagasy amin'izao fotoana. Abibina, vonon'ololety sy vonon'ololeroa, fakanan-keriny, fanolanana, fanotana fady sy ny sisa. Voamaly raha ny loharanom-baovao azo ny trangan'alatra varira indray tao amin'ny commune Anangilea distrika ny Amboasary. Ohatra ilazana fa marary ny fiarahamonina malagasy ankehitriny. Tsy misy mpiaro, tsy misy mpijery ny vahoaka. Tsy misy vahaolana mazava roso ny fitondrana fa rebirebena amin'ny fisehosehoana sy ny endrika ivelany ireo malagasy tifitry ny fahantrana ary tsy ampy fialam-boly tsy hitenenana hoe tsy mahita analan'andro. Maro amin'ny malagasy raha teo no tia miaino resaka sy kabary ambony vavahady ka mora andairany ny fampanantenana pokaty sy ny ronono antavy. Tsy mampiovana inona na inona eo amin'ny fiakaran'ny vitim-piainana nefa izany ka antony ilazana fa tsy fotoana ny rentirenty ivelany tsony zao fa fotoana fandinihan-tena, fakana lesona, fitadidiana ny lasan'ireo mpanao politika misehoseho etseroa ireo. Mila petraka amin'ny toerana ambony sy manana ny maha-izy azy ny fanaovana politika eto Madagasikara. Mila vahaolana sy paikady mazava ny famahana ny olana ara-tsosialy ny mponina sy ny ara-toekareny ny malagasy. Mila mandray andraikitra araka izany ireo manam-pahaizana sy ireo manana traikefa ara-pitantanana sy ara-politika. Olona manana fototra ny ainga tany fotony ary nandalo ambaratonga pitantanana sy fahefana samihafa. Tsy olona nandisy fanantenana ny vahoaka, tsy olona hitsapatsapa na hanandrakandrana intsony no takin'ny politika sy ny toekarena malagasy ary ny sosialy bahoaka amin'izao fotoana. Fa feon-dakiloso tokana treto no mbaiko sy tsy maintsy arahana raha ny viditsolika eto Madagasikara no resahana. Ankilan'izay ho sarotra ny ifezany io viditsolika io raha tsy misy paikady mazava amin'ny fanaraha-maso ny pahay toekarena nanaovana fanadiadiana tamin'ity androan'ity ka eto Andriatsilavo. Miditra amin'ny fampiarana ny viditsolika tena izy ny eto Madagasikara amin'izao fotoana. Izany hoe
rehefa miakatra ny viditsolika any am-potony eo amin'ny tsena iraisam-pirenena, miakatra manaraka izany ihany koa ny vidiny eto amintsika. Rehefa midina ny any, tokony midina ihany koa ny eto Madagasikara. Raha samy manaraka izany ireo mpandraharaha, misy ny fifaninanana araka ny lalàna feny varotra. Fanontaniana mipetraka nefa, tena ho voara-maso ve io viditsolika io? Iza no anao an'izay fanaraha-maso zay? Tokana ve sa maso maro? Raha tokana mantsy dia manahirana ihany ny ametraka fitokisana tanteraka hoe tena io ny izy raha ohatra maro indray dia ny tenin'izy amekena sy ny sisa sy ny sisa. Dia izay resaka fanaraha-maso zay ny tena mila atao araka ny tokony ho izy, ary tsy haino feon-dakiloso tokana ihany koa amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra amban'izay zavatra izay, satria raha ny mpandraharaha ihany no hainoana ny atreto aloha feon-dakiloso tokana no hita amin'ity viditsolika ity. Manamarina izany ity taratasy navoaka ny ministera ho an'ny mpandraharaha solika ity, izay nanamafy fa noho ny baiko avy any ambony no nirosona tamin'ny fanovana ny viditsolika, ankoatra ny tsindry avy amin'ny FMI ahafahana misitraka ny FEC sy ny FRD. Voalaza ihany koa ankilan'izay fa tsy maintsy isy fiankarany ny vidin'ny petrol izay be mpampiasa any amin'ny tontolo ambanivohitra, ka vahaolana hita ny fanjakana ny fizarana kit solaire. Ny taona 2024 no efa nanome sosokevitra momba izany ireo mpahay toe-karena, saingy aty amin'ny taona 2024 vao naneho sy namaly ny antso ny mpitondra raha toko ka iroso amin'izany. Fa nanao kajokajotsika tamin'izany fa raha atao mandritra ny 5 taona izay zavatra izay amin'ny vola tokony novana subvention pétrole io 5 taona dia tsy misy mampiasa pétrole atao jiro izany intsony any ambanivohitra. Zay le sosokevitra efa nentinay tamin'ny fotoana niraisana an'io taona vitsivitsy rasy zay dia mbola tazomina ihany hoe efa mirona ho amin'ny fampiasana iakinaratra avy amin'ny masoandro zao, tsinona mbola mampisalasala antsika hatranao an'izany zavatra izany. Tsy hivina hatrany, nahitana fianana ny viditsolika teto amin'ny tsena anatiny nanomboka ny farany herinandro teo. Ny 900 ariary ny essence ary 700 ariary ny gasoil. Tamin'ity volana janoary ity araka izany, vao nirosona ilay ajustement automatique de prix tokony nampiarina tamin'ny enim-bolana faharoa ny taona 420. Mila fisitranana sy fanasitranana ny firenena ho ny serana sihatry ny ray aman-dreny raha namoaka afatra fiarabana ny malagasy raha vao hoy izy ireo ny fifampitokisana eo amin'ny tompon'andraikitra ny raharam-panjakana samihafa sy ny vahoaka tompony asina sy ny fiandriana amin'ny pirenena ka eto Andriatsilava. Nazava ny afatra nomen'ny sera na ny sehatry ny ray aman-dreny ho fiarabana ny malagasy. Ny sera izay maniry fa tsy amboadidy ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny ampanjary ny fanantenana, ny tsiry taorin'ny antso falairana nataon'izy ireo satria ny atsangy noary ny firenena no lokalokan'izy ireo. Ankoatra izay ny sera dia manameloka ny zava-niseho mikasika ny valin'ny fanisambato nivoaka tao amin'ny fafana ofisialin'ny CENI. Raha hoy izy ireo ny fifampitokisana eo amin'ny tompon'andraikitra ny raharam-panjakana samihafa sy ny vahoaka tompon'ny asina sy ny fiandrianam-pirenena. Zendana ny besin'ny maro manoloana ny zava-misy satria toa adino fa ny feon'ny vahoaka dia feon'Andriamanitra. Ny mahamay mantsy dia ny faniliana andraikitra fa tsy ny fahalovany ny asy-pirenena. Fa moa izam-po mitondra ny amin'ny lalana mamoa fady no ahina ho vokatra ireo lesoka ireo. Nanamafy ny sehatry ny ray aman-dreny fa mila fisitranana sy fanasitranana ny firenena, hitondra fiovana mahery vaika, miantraika amin'ny sambatan'olona ary mahinika ny lafiny rehetra eo amin'ny fiarahamonina. Ny fenitra sy ny paika ary ny fitaovana ahitao arakajy mirindra dia efa voapetraka sy hoavaozina tsy ho ela. Vonina ny sehatry ny ray aman-dreny, hitarika, izorana amin'ny tandon'ny fisitranana sy ny fanasitranana ny firenena. Maika izay fanasitranana izay raha ny faneho-kevitra amin'ny mpanao politika samihafa amin'izao fotoan'izao satria ho lafo ambongadiny Madagasikara raha mitony fivarotana tsikelikely ireo tanitsika ho ny filohany antokotrikavo raha be vahiny Eliata amin'ity androany ity. Ny fivarotana tanindrazana ataon'ny Andrajoelina izay manamarina ny tsy maha-malagasy azy intsony amin'izao fotoan'izao ho ny fanazavany Daniela Minoso. Manomboka lafo tsikelikely amin'ireo vahiny avokoa amin'izao fotoana ny ankamaroan'ireo nosy malagasy raha tsy laza fa tsy ilay nosy sakaty, nosy ankao sy ny maro hafa izay aniliana tsikelikely ireo malagasy mpiray tanindrazana amin'izao fotoana.
fa sahina mivarotra tanindrazana izay mana-porofony tsy mahamalagasy intsony ny Florazoelina antony tsy tsonjova ny malagasy mpiray-tanindrazana amindra ny fanazavana. Andininy voalohany eo amin'ilay lalam-panorenantsika nge dia efa mametraka an'ilay hoe resaka moa zany zareo hoe tsy azo ekena ny famarotana na fanakalozana ny tany eto amin'ny République ny Madagasikara kanefa kosa afaka atao zany ny bail amfiteotika mandritra ny 7 taona dia avy 7 taona zany nge efa siècle anankiray zany dikan'izay zany manao bail 7 taona zany ianao efa famarotana zay ireto ilay fifanarahana amin'ilay sakaty sy ankao reto zany nendreto resaka hafa mihitsy satria tena famarotana ilay resahany ilay mpitondra fanjakana nefa milaza sarotiny amin'ny hoe fiandrianam-pirenena milaza fa hoe hiady ny tombontsom-bahoaka sy ny karazany nefa raha ny hitako amin'ny mampitarika ny otrikafo ahy dia tena hoe manamarina mihitsy zany tsy mahamalagasy an'ilay Andry Rajoelina ilay zavatra misy satria fatatsika moa naturalisé frantsay izy dia dikan'izay zany tsy mieritreritra no avy ny mpiray tanindrazana mihitsy fa dia hoe frantsay izy ny mission zany hamaritra any Madagasikara satria averika any famarotana tanindrazana zany ampizay ny fivarotana ny Madagasikara ohatra ny filohany antokotrikafo. I Madagasikara izay ho lafo amogadiny amin'ireo vahiny raha tsy mihetsika manohy ny tolona ho an'ny fanafana ny Madagasikara eo ambany zioka an'ireo vahiny olom-pirenena tsirairay avy. Tsy tokony ho avela irery ireo lay après tanindrazana ireo tsy tokony hanao eritreritra sahala amin'izany tsika hoe satria problema ny sakaty zany problema ny ankao zany na ny any atsimo na ny any avatra fo izy hoe Madagasikara dia iray ihany ny malagasy dia iray ihany raha pitso sy rafaka pitso ane mety misy eritreritra hoe ity Madagasikara tany be ity mihitsy no amidiny dia izay ve zany isika rehetrarehetra voataitra ao anatin'ilay izy ary raha misy mpitondra fanjakana zany mieritreritra fa hamaritra na dia ray santiara amin'ity Madagasikara ity ary na hoe bail fiteotika zany fa havalim-pirenena zany ho an'ika fa raha vao tsy sarotiny amin'ny taninao ianao dia inona moa zany tsika ny anisan'ireo le ray aman-dreny mba tena hoe niezaka niady mba amin'ny fahaleovantenatsika niezaka niady ny fanalana ny vahiny teto ny frantsay sy ny ohatran'izay dia ozy hoe mino fa mety mivadibadika ireo ray aman-drenitsika ireo amin'ny toerana misy azy any hoe izao ve no antony hoe niadinay amin'ny tombontsoany Madagasikara koa zay mba isika taranaka ankehitriny zany mba tokony eritreritra ihany hoe misy andraikitritsika amin'ny fanafahana n'ity Madagasikara ity ary tsy mbola vita ilay tolona matoa misy mpitondra malagasy eto mahasa mamaritra ny Madagasikara dikan'izay zay mbola mila tolona amitoy. Anjaran'ny olom-pirenena tsirairay avy no mijoro mitady vahaolana miaraka anafana ny firenena. Ny mpitondra fanjakana ankehitriny izay tsy manao afa-tsy ny mamono ny malagasy mpiray tanindrazana ohatra ny fanazavana. Fa nivoaka androany faharoapolo ny volana janoary ny voka-pifidianana ofisialy tany Mahajanga nateo azy ireo trangana tsy fanaran-dalàna samihafa fantatra fa nisy tsy nitovy tamina vokatra vonjomaika navoaka ny senisy ny vokatra ofisialy izay navoaka ny tribunal administratif tamin'ity androan'ity commune Marovoay ny commune Belbaka ny tena nahitana izay trango izay. Anja Robert Kolomajanga. Iandrematoa tia Solofomanga Herniaine na Idadi kandida avy amin'ny Irmar no lany ho ben'ny tanàna ho an'ny commune Ambonivohitra Mahajanga raha ny vokatra ofisialy navoaka ny fitsarana miady amin'ny fanjakana ny tolakandro ny 20 ny volana janoary 2024 miaraka amin'ireo mpanolontsaina misa 7 mianadahy mpanolontsaina misa 7 avy amin'ny Irmar misa 5 kosa ny toerany mpanolontsaina azo ny antoko HVM roa ny an'ny prositeny rairay avy kosa ho an'ireo tsy miankina sasany. Des garnissons das aulas de Quasna, Suatuki, a Suculina, Jean-Michel, José Angiamat, a Giamalana, Naari, Nena, a Fulmina. A Ministra Imara, a Safrazanaka, para a Muzi, Lorosia, a Kuta Funi, Lemon, a Altunira, Ibrahim, Ramira Zarari, o Estado, a Barzona, a Berlina Colette. Sorvenda, a Casafinampo, Crisini, a Gensei, o Açojo, a Lissa, a Via, a Venia de Honor,
ho an'ny commune Marovoay lasa ny ravonjatovo saoby ny fiadidina ny tanàna ny Marovoay tranga izay efa nandrasany olom-pirenena maro satria raha nitatitry ny firaketana antsoratra avy amin'ny seho'ny Marovoay tamin'ny voka-pifidianana dia nitarika tamin'ny isanjato valo amby roapolo faingo aotra ray Andriamatoa Saoby raha namoaka ny vokatra vonjimaika kosa nefa ny seho'ny Foibe ny fatelo amby roapolo ny volana desambra teo dia niova ho candidat Philbert tsy miankina indray no nitarika vonjimaika saingy toy izao kosa nitatitra ho an'ny vokatra ofisialy ho an'ny Marovoay. Nahitana fiovana ihany koa ny voka-pifidianana ho an'ny commune Belbaka raha tsy aivina dia isan'ny fifidianana nahitana osoka sy trangana tsy fanarandalana maro samihafa iny fifidianana ben'ny tanàna natao teto amintsika iny saika ho manerana ny distrika mandrafitra ny faritra Boeny sy manerana ny Madagasikara. Dia izay ihany koa no entina misento vetivety ao anaty toka fohy aza misaraka aminay ary. UPRIM, Université privée de Madagascar. La formation à distance de l'UPRIM, pratique, fiable, efficace. Étudiez à votre rythme, où que vous soyez et quand vous voulez. Vous êtes en quête d'une promotion professionnelle? Vous êtes fonctionnaire visant un reclassement? Vous pouvez travailler et étudier en même temps pour viser votre diplôme à travers le téléenseignement de l'UPRIM. Licence, Master 1 et Master 2. Habilité par l'État jusqu'à la 5e année et reconnu par la fonction publique jusqu'à catégorie 8. Encadrement innovant via une plateforme numérique permettant un regroupement en ligne avec interaction, droit, communication, gestion et management, commerce et marketing. Alors, partout où vous êtes, étudiez depuis chez vous. Rejoignez la formation à distance de l'UPRIM. Inscrivez-vous à l'UPRIM la plus proche de chez vous. L'inscription peut se faire également à distance. Contact 020 85 215 03 034 11 215 08. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Naiza misy anao mibalika fa nampianana miaraka mibalika boum anareo tonjira eto tanana efa miaraka amin'ny radio CMP3 ary afaka mamahana finday mandeha amin'ny herin'ny masoandro mibalika boum manomboka amin'ny 900 monja isanandro mandrapahefanao vidiny manontolo mibalika mamiratra no avoko. Mamerina ny araba hatrany tomboka lasy tombovavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Iverenantsika vetivety ny vaovao mahakasika ny fifidianana ben'ny tanàna azy mpanolotsaina. Taorian'ny didim-pitsarana navoaka ny tribunal administratif. Ny tokona ny mponina tao andohan'ny lakaka antony birao fandatsaham-bato misa 7 amin'ireo birao fandatsaham-bato misa 4 ny toerana no foanan'ny tribunal administratif afahana mampiakatra ny candidat mpanjakana tao any toerana. Raha toka 5 isanjato ny vato azo ny candidat tsy miankina ary 7 isanjato ny any candidat mpanjakana araka ny vokatra vonjimaika navoaka ny seni. Tsy anaketra amin'ny farany izy ireo raha toka io candidat mpanjakana io no landy amin'ny vokatra ofisialy izay ivoaka ny alarbi ho avy zao. Andao arahantsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Izahay dia manaitra ny fitondram-panjakana tsy sanatria amin'ny grève tsy misy olo contre ny fanjakana eto andohan'ny lakaka fa samy manaradia ny fanjakana iaby ny olo rehetrarehetra eto andohan'ny lakaka. Ka antony dia izao mangataka izahay ny androany anay mangataka fa raha pitso mety tsy angataka anay raha ohatra ka mivadika zavatra hafa ny safidinay mety tsy hijanona amin'izao ny vahoaka satria mety higrevy fa tsy angataka koa fa ny androany raha ohatra ka zao no fomba ny fividianana eto Madagasikara dia aleo tsy asiana fividianana fa tongona ihany Avelantsika eo ny vaovao mandidina izay fividianana ben'ny tanàna azy mpanolotsaina izay fa mitaky ny ambidinana ny sarandalana sy ny vidin'ny PPN ihany koa amin'izao fotoana izao ny mpanjifa
tsy ampiatrehana ny avidangany fidim-piainana raha ny fanazavana ny fampidinana ny viditsolika izay ahina ho fampanginana ny avahoaka fotsiny ihany mialohan'ny fiakarana atoaton'ny mpiaro ny zonympanjifa ho an'ny mpitatitra nanaovana fanadiadiana miankina betsaka amin'ny asan'izy ireo ny fiovana ny viditsolika ka tsy maintsy isy ihany koa ny fiovana ao anatin'izay kabay eloha mitarana avokoa ny rehetra fa mafy ny fiainana amin'izao fotoana etaetany vahoaka malagasy araka izany ny dinany vidin'ny PPN manoloana ny fiainan'ny viditsolika samy nilaza ireo nanaovana fanadiadiana fa tokony tarina trany amin'ny saran-dalana sy ny sosialim-bahoaka io fanapahan-kevitra io atreto sady tsy miano no tsy mijery ny madinika ny mpitondra viditsolika zany nidina tampoka be de raha ny tokony ho izy tokony hidina ny vidin'entana rehetra sahazan'io le fidin'ile viditsolika io miangoatra izay koa ny vidin'ny saran-dalana sy ny vidin'entana mitovy ihany satria samy mitraika direct amin'ny vahoaka izay zavatra zay tokony raisiny direct mihitsy ny ampidinina zavatra zay raha izao zava-misy amintsika manjoantsika amin'izao fotoana izao raha ny tokony ho izy zany tokony hidina koa vidin'ny PPN rehetrarehetra ihany mba tokony midina koa ny saran-dalana koa tokony hidina koa zay zany tokony ho izy tokony tsinjovina koa le mpanjifa mpandeha rehetrarehetra dia mba tokony hidina koa ny frais fanjakana zany ohatra ny hoe nahenoena an'izay vaovao zay moa ho tazomina amin'ny 50 sy 700 ny kapoka amin'ny vary zay vaovao mba henoko tamin'ny tapavolohana nefa hatramin'izao tsisy fidinana zay zao mifahalalako ary ka le fanjakana zany tsy fantatro zay tena maro ohatra ny hoe ka moandray andraikitra ve sa ahoana tsy fantatro tsisy fitsinjovana zany le madinika e zay mifahalalako azy amin'ny ankapobeny tsisy fa dia le fitiavatena io raha izay zany tokony hoe mba midina daholo ny rehetra dia mivary nefa ny mbola tsisy fidina mbola mipetraka amin'le taloha nanamafy izay fitakina izay sy ny fitadiavana vahaolana maharitra ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa tsy ampy ny fampidinana ny viditsolika izay miendrika fanapahan-kevitra natao tsy ampitroatra ny vahoaka fotsiny raha ny fanazavana raha oharina ny vidin'ny solika aloha izay midina 200 ngam'izay raha tsy diso le fidinana dia eritrereto hoe 200 ny fidinan'le solika par rapport amin'ny vidiny zavatra amin'izao fotoana izao miakatra ve sa midina ary ny fiainan'ny olona anahoana ny lanja-piainana anjerina dia manontany tena hoe mahafapo amin'ny malagasy ve io tokony misy zavatra voadinika tsara hoe inona nataonao fa firenena nke nijerena ohatra ny amandinika an'izy ohatra ny apahany amin'ny fanorotany azy anye io apahany io dikan'izay tsy io zany ny limity hoe ao dia tsy maintsy mandiza amin'izay nareo gasy fa misy vidina nanamboarina zavaty kosa malagasy nke tsy velona hoe mikarama 1 million sasany dia hoe samy andindinana 1 million daholo dia mandiny eo daholo azavady kely ho tafampidinana ny viditsolika io raha oharina amin'ny fampiakarana 700 faranteo hoy ireo mpisehatra amin'ny asa fitaterana antony mahatonga azy ireo tsy afaka mandray fanapahan-kevitra pidina avy hatrany ny saran-dalana na izany tsy maintsy isy ny fijerena manokana momba izay saran-dalana izay tany aloha ny fiakaran'ny viditsolika dia natratratrany amin'ny ataontsika hoe raha amin'ny asa fitaterana dia teo amin'ny 40% maherihery teo 140 ariary tsy haiko 4% zany par rapport amin'le 4900 dia raha jerentsika zany zay pourcentage zay mifanalavitra be ny anay aloha hatreto raha resaka saran-dalana indray ndrasantsika dia iny tsy maintsy ivoriana sy raisan'ireo mpiatseritra amin'ny asa fitaterana sy ny filoana coopérative sy ny mpikambana rehetra zay resaka viditsolika any amin'le resaka fiatsehana aloha mbola andrasantsika fa ny zavatra misy aloha dia zay le teneniko zay hoe 140 ariary ny fidinan'izay solika zay zany hoe any amin'ny ambaniny 1% any ny sanjato raha jerentsika ny solika no akora fototra ampiasaina ety amin'ny asa fitaterana reo voakitika ny akora fototra na midina na miakatra dia tsy maintsy misy fiatraikany foana amin'le asa fitaterana araka izany iakinany zavatra maro io fikitiana viditsolika lalovina sy ovain'ny fitondrana ho isam-bolana io tsy mahafapo amin'ny famahana olana eto amin'ny firenena akory io fanapahan-kevitra io hoy ny fanehoan-kevitra efa nataon'ny sokajin'olona maro etsy andaniny mbola mamely mafy ihany koa ny faharatsian-dalana ka mahatonga ny fahasarotana pidina ny saran-dalana araka ny nambaran'ireo mpitatitra androany famerana ny kapoaka ambarina farana 500 sy 700 ariary isan'ny afepetra andrasany maro zany voaresaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra voalohany ho an'ny taona 5 amby 2022
fa manano sarotra ny fanomanandro antota taratasy atrehandro fanadina-panjakana malohana ny fahasahiranana iainandro ray aman-dreny mpianatra amin'izao fotoan'izao. Antony Antsoniny teo anivo ny ADEPM ny ministera tompona andraikitra hijery akaiky izay vahaolana azo raisina mifanandrify amin'izay Daniela Minotso. Anatin'ny fanomanana ny antota taratasy iatrehana ny fanadina-panjakana avokoa amin'izao fotoana ireo mpianatra hiatrika fanadinana ara-panjakana. Raha ny fanadihadiana natao tamin'ity androany ity, maro ny olana sedraina na ho an'ireo ray aman-dren'ny mpianatra izany na ho an'ireo toeram-panadinana noho ny fahasarotan'ny fiainana ankehitriny. Ireo pitsopitso ny ilaina amin'ny fanomanana fanadinana izay saika moa mbola avokoa amin'izao fotoana. Ireo mpampiekolo anakonana ny anarany ankizy amin'ny fanadinana izay lasa toeram-panadinana no miantoka azy ka iantsona ireo tompona andraikitra ho teo anivon'ny ADPM na ny Association des directeurs des écoles privées de Madagascar. Raha teo aloha zany hoe usage scolaire dia tsy mandoa vola fa zao anao vao makany amin'ny fokontany zany maka résidence dia efa misy vola any dia aty amin'ny commune koa torak'izay kanefa le fahasahiranan'ny ray aman-dreny efa mitombo dia mitombo. Manarak'izay indray eo amin'ny toeram-panadinana dia lazaina moa zany fa hoe tsisy sarany zany tsisy droit ny fisoratana anarana kanefa dia isataona dia tsy maintsy mandray andraikitra ihany ny ray aman-dreny satria ny anjara ministera zany dia ilay laza adina ihany fa ny aty amin'ny foibe mpanadinana zany miatrika ny kojakoja rehetrarehetra. Eo anefa dia tsy araka ny aty amin'ny chef de centre irery ihany reny kojakoja fampandehanan-draharaha fanadinana ireny noho izany dia tsy maintsy miady vonjy ihany izy aty aminay établissement indrindraindrindra any amin'ny ray aman-dreny. Ankilany ny latsaka ambany tsy tahaka ny teo aloha ny faripahaizan'ny mpianatra amin'izao fotoana no ny fanovana ny fandaharam-pianarana ankehitriny sy ny famoahan'ny ministera ilanoty mandrara ny fipedezana ireo mpianatra ary ny fahasarotan'ny fiainana ankehitriny raha ny fanasafanatrany. Ohatra fotsiny hoe raha ampitaina fotsiny zao hoe ny CPE taloha sy ny CPE amin'izao fotoana zao dia efa tena ataoko hoe ny afaka CPE taloha ngamba dia mitovitovy amin'ny BEPC amin'izao fotoana zao. Ny antony moa zany dia maro samihafa fa ny fahatsapana mpampianatra zany dia teo amin'ny mpianatra zany ny sin'izay fiovana zay hoe nanomboka hatramin'ny siny an'le note de service hoe ny mpianatra dia tsy azo saziana, tsy azo bedesina, tsy azo atao ininina dia mahita an'iny zany ny ankizy dia tsy misy ezaka mihitsy ka nanomboka hatramin'iny zany dia latsaka ambany dia ambany ny faripahaizan'ny ankizy. Fanampin'izany koa moa zany dia eo amin'le fahasarotan'ny fiainana satria le ankizy tsy zarazary na dia ohatra aza hoe ny sakafo maraina fotsiny azo etrehana ny tontolon'ny andro io dia efa misy latsaka io ka eo amin'ny saina zany zay dia misy fetraka ihany koa hoe tsy mahatakatra firy satria hoe ny kibonona zany tsy ahitana saina. Zay ivina nisokatra nanomboka ny 9 janoary lasa teo ary farana ny 20 febroary ho avy izao ny fahafahana misoratra anarana amin'ny fanadina-panjakana CEPE izay ho tanterana ny 17 jona ho avy izao. Raha toka nisokatra ny 13 janoary lasa teo ary tsy farana raha tsy ny 7 martsa ho avy izao kosa ny fahafahana misoratra anarana amin'ny fanadina-panjakana BEPC izay ho tanterana ny 30 jona hatramin'ny 3 jolay ho avy izao raha ny tety andro ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Lafomba vao hafa mitombo hatrany ny fianakaviam-ben'ny Asy Madagasikara amin'izao fotoan'izao. Manatevin-daharandreo mpanakanto ambasador ny Asy Madagasikara ihany koa i Rijad. Mpanakanto avy Anosbe misehatra amin'ny tontolon'ny hira sy ny dihy nanomboka ny taona 2024. Manana ny lanja manokana eto Madagasikara ny Asy ka antony nahasarika azy aradi amin'ity opérateur isan'ny goavana eto Madagasikara ity. Fanampanazavana. Androany dia andra misy dikany be aminaka spesialy be satria tonga za niditra amin'ny fianakaviam-ben'ny Asy. Araka fahaizako Asy dia opérateur faran'izay matanjaka eto Madagasikara. Dia zegny indrindra no antony safidianako hiaraka amin'ny Asy satria matetika izy koa fa mandeha ambanimbany vola lavitra regny dia fa Asy no mandeha amin'ny réseau fa sarosarotro mahazo izy koa fa sasany regny. Dia
zegny no anisany sady aminay mihira koa matetika événement maventy jiaby sponsorisé ny asa dia ategna ma tia raha maventy tia raha tsara dia zegny no antony midirako ato amin'ny asa. Amboniny tany malagasy tratra ny fahaketrahana ara-tsaina na ny dépression amin'izao fotoana izao antony ny fahasarotan'ny fiainana izay misy fiantraika amin'ny vantana amin'ny andavanandro mpiainany tsirairay ihany koa androany fa 20 ny volana janoary moa ny Blue Monday na ny alatsinaindy mahakivy indrindra amin'ny taona santatra randriana Arizona no mitaritra ny antsiprian'izay. Tsy niaty vilany ihany mikiky mora ny fahaiza-miatrika sy ny fahasalamana ara-tsainy malagasy ihany koa ny fahasarotan'ny fiainana ankehitriny. Maro ankehitriny ny malagasy tratra ny fahaketrahana ara-tsaina. Araky ny fijeriny manam-pahaizana momba ny saina, mora andaihana fahaketrahana ara-tsaina izay na ny dépression ny malagasy amin'izao fotoana noho ny fahasahirana anara-bola sy ny olana ara-tsosialy toy ny fiankarany vidim-piainana sy ny sorisory azo amin'ny olana jiro sy rano sy ny sisa. Ny amin'ny ankapobeny zany manana facteur lasana na dépression ny gasy ny raha tsy resahana fotsiny resaka vidim-piainana tena mavesatra be ho an'ny olona rehetrarehetra dia zany hoe mila miary dia nefa ny ao anatin'izay mila miary izay mavesatra be mihitsy hoe na misy fidiram-bola arany tsy mety ampy ilay fidiram-bola dia mitambatambatra eo ankoatran'izay moa zany no hoe amin'ny andavanandro mpiainana misy lafiny zavatra be dia be mety mavesatra na fotsiny hoe ny fotoana lany any anatin'ny fifamoivoizana mandany fotoana be nefa ny manindry be ilay hoe mila miary dia mizaha ny fotoana aty amin'ity nefa sady fomba ahafahako mandeha miary koa ny resaka freina bus ohatra sy ny sisa misy lafiny be dia be mavesatra na ohatra koa ilay resaka jiro sy rano tapaka zany hoe raha ampitahina amin'ny firenena hafa ohatra dia ny lafiny antsoina hoe besoin de base efa misy vahaolana any amin'ny firenena hafa dia efa tsy miasa saina amin'izay intsony fa ny eto amintsika hatrany amin'iny besoin de base zany hoe ilay ahafahana miaina tena miaina amin'ny maha-olombelona fotsiny aloha dia efa facteur de stress anankiray. Mitotona androany 20 janoary alatsinainy fahatelo ny volana janoary ny Blue Monday na le jour le plus déprimant de l'année izany hoe ny andro mahakivy indrindra amin'ny taona. Antony maromaro no nahatonga ny agence de voyage anglisy namorona ity concept du Blue Monday ity tamin'ny taona 2024. Anisan'izany ny fahasahirana anara-bola vita fety faran'ny taona, ny tsy fahampinihery asana rehefa avy niala sasatra, eo ihany koa ny fiainan'ny fahavitriana anatratrarana ireo fanapahan-kevitra fiovana, noraisina na ny résolution ho amin'ny taona vaovao. Tazona ara-paritra anefa no tena antony namoronana ity concept ity. Andro makivy indrindra ho an'ny taona zany ny andro androany arak'izay fanadiadiana izay fa tsy zay kosa ny ho andry zareo Amerikanina. No tanterahana tao amin'ny le Capitole Washington androany ny fianianan'i Donald Trump, filoha 7 hitantana any Etazonia taorian'ny fividianana ny taona 2024. Eo amin'ny 7 taona ny tenan'izao voafidy hitantana any Etazonia izao, taorian'ny filoha azy ny taona 7 hatramin'ny taona 1 Maro ny teboka nandrasana ny filoha Amerikanina amin'izao fanombohan'ny fotoam-piasana izao. Isan'izany ny fepetra momba ny fifindra-monina mikasika ny ady Ukraine sy maro hafa, izay nanasoniava ny didim-panjakana avy hatrany. Lanonana izay natrehan'ireo olo-manakaja sivily sy miaramila maro sy ireo filoha Amerikanina nifadimy ihany koa. Ankoatr'izay, nanatanteraka ny fianianany koa ny vice-président américain James David Vance tamin'ity androany ity. Dia izay ihany koa no entintsika manakatona ny fampalalam-baovao, n'aiza misy anao, ankasitrahako trany ianao, nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany veloma tompoko.
Partout où vous êtes, étudiez depuis chez vous. Rejoignez la formation à distance de l'UPRIM, université privée de Madagascar. Avec Yes, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.